Kolo FM manolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Tena tsy rariny kosa ry maman a. Maty Dora, ilay namako tiako indrindra. Aoka ankizy izay a. Mangina fa efa mikaroka ny nahavandosa izay manam-pahefana. Tsy rariny e. Fa tena ahoana loatra e. Ilay namako akaiky ahy indrindra anie iny ry maman e. Eny ry anaka. Fantatro izany e. Na izaho koa aza anie malahelo e. Ao fa hiezaka hikaroka ny nahavanon-doza akia izay a. Eo, mangina izany zanako izany a. Mangina akia. Allô? Ie, mbola ato amin'ny biraoko izay mianaka izao. Hay! Andraso fa saiky mody izy e. Ie. Ndana aloha mody ny zanako e. Dia aza mitomany sy malahelo intsony fa tsy maintsy hitantsika ny nahavanona sy namono an'i Dora. Ndana a, ty ny vola andehanan-dry taxi. Ndana fa fa ao papa hono. Oh, ty Ratsiaro a! Mikaroka antsika anie ny polisy amin'izao ity e! Tena marina. Aiza, inona ary ity? Ah, dia inona ny ataontsika ry reto a? Za aloha tena mahatahotra higadra izany e, tena marina. Calme aloha nareo. Inona ary ity mikoropadopaka be ity? Ka tena grave ange ry bainina ny zavatra nataontsika e, tena marina. Eny hoa. Olona roa no ilay natsedaka tamin'iny alina iny. Ary izay ve ry bainina vita ihany e? Inona ary ity kanosa lahy ity tsy azoko mihitsy. Ka i Firaly izy a. Maninona ny sipinika ha? Ka anisan'ny mikaroka antsika anie ny bôfin'ny kala iny e. Sady ohatran'ny mampalahelo be izany kalako. Zay ve? Dia inona anefa no ivakianareo loha amin'izany e? Tsy Fa matahotra ny higadra lesy izay a! Sady toa misy zavatra hafahafa mandindindona izany koa, tsy fantatro hoe ahoana. Hum, ary sao dia mba mila tsindrona kely aloha nareo izany e? Amin'izay mba miala amin'izany tahotra sy hoe misy mandindindona izany. Ka raha izany no izy dia tairo mihitsy aloha, aleo ary izay no atao aloha. Ary ndry lesy ry Miro a? Ndry, tena mila ako. Hay, ndraso kely ary aloha hanamboatra azy tsika. Fira! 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 Fa angaha mbola mitomany sy malahelo foana ny zanako e? Fira! Ok izay moa akia. Malahelo an'i Torah ry maman. Oka moka izay a. Tsy ampiverina azy intsony anie ny ranomasin-dry e. Ok izay hoa. Marary eo koa anie ny zanako e. Ty ny sakafon-dry. Tsy te hihinana sary maman a. Fa ahoana kosa anaka? Ianao anie efa tsy nisakafo tamin'ny atoandro e. Nana aloha hoa. Arary eo anie hoa ianao e. Ah, avelao aloha za amin'izao ry maman a. Avelao za ho irery. Fa ahoana kosa anaka? Maman a, miangavy aho. Ahoana? Eny ary e, avelako ndry a. Fa dia inona ary loatra no nahazo an-janako ry Andriamanitro o? Dia noho ilay fahafatesan'ilay tovolahy namany iny ve no mahatonga azy manao toy io? Efa nanomboka tamin'ny omaly izy dia efa mihidy ao an'efitranony ao. Fa iza koa ary ny ao ambadik'izao vonoan'olona izao e? Ah, tena mila atao ny fanadihadiana an'ireto olona mifanerasera amin'ity tovolahy ity sy ilay vazaha iny ka mba hahalalana ny tena marina. Hum, tsy andrasana ela intsony izany fa rahampitso dia ny rahampitso ihany. O reto a, o reto a, misy fiantsoana avy any amin'ny polisy ity. Nisy nanatitra teo. Kozy ve? De de amin'ny anaran'iza sa ve tena amin'ny anarantsika telo ve ny ora an? Hum, eto teo mba jereko izy izany. Ka amin'ny anaran'iza lesy e? Mba jereo Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy Fanahy Masina, bainina. Ty koa lesy tena banky. Fa atao mbola ilaozan'ny lame any nefa efa zava-doza kely ity zao fa. Ka nareo roalahy anie no voaantso ao e. An? Zany ve? De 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 ahoana zany raha tsy aho ahoana kosa zany? Zany izy zany e. Eh, ty kosa lesy tena tsy tsy milay zany raha tsy aho a. De inona moa lesy zany fa tsy maintsy makany amin'ny biraon'ny polisy tsika mitsam radem a. Ah, de olo ty. De sanatria ve ka hidoboka any ny hafarantsika ity e, an? Eh, tiako lesy tena kanosa sy. Ka izany ko. Zay nge no nambarako amin'lahy e. Aza taitaitra izany hoa miaraka amin'i Ratsiaro. Zao a. Rehefa tonga any tsika dia tsy mila mitatabobaka be izany fa milaza marina fotsiny hoe tsy namono olona izay ry inspecteur dia vita. Point. C'est tout. Fa marina ahoana koa lesy a? Izany ve dia marina fa aza dia mandainga hoa. Ah, tsy lainga izany ka. Eny e, lainga ihany moa izany ko, satria tsika no tao ambadika ireny famonoan'olona ireny. Hein, dia efa mivonona tsara izany ny hamaly ny fanontanian'ilay inspecteur renin'ny firako. Ee, izay aloha. Tandremo sao dia hoe hibaradaka ka hilaza ny tsy hanontaniana any fa dia hum, hoe mitady hampihitsoka an'ity sipa ity any. Za koa aloha tsy hanaiky a. Calme e. Kolo FM nanolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nalina ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa.